Teo afaka va ianao? Teo afaka va ianao? Fandaharany iarana fiangonana RHEFI Androndrakely. Ataovy zava-dehibe tompoko ny fisaorana an'Andriamanitra no zao fahavelomana nomeny antsika izao. Tsy zany mantsy fa izy lay nahary ny zavatra rehetra, lay nahary antsika zanak'olombelona, izy zay ambaran'ny baiboly hoe Rainy Jesosy Kristy, izy no Andriamanitra tompony aintsika, izy no mahafaty ary mbola izy ihany koa no mahavelona. Noho izany natao hisaotra azy isika ary natao hisaotra azy saika isan'andro. Mahafaly an'Andriamanitra mihitsy ny mahita olona tahaka atsika izao ka mahatsiaro fa lay Andriamanitra tsy to no tompony ny ainy, ary tena mahafaly Andriamanitra raha ohatra ka misaotra an'Andriamanitra izany olona izany. Ataovy zava-dehibe ihany koa ny fahafahanao mandre ny afatra entinay androany amin'ny alalan'izao fandarana izao. Misy matoko matseo fa amin'ny alalan'izao fandarana izao dia hiasa ho anao lay Andriamanitra tompony ny ainao, hiasa anasitrana, hiasa amonjy, hiasa hitay, ary hiasa ihany koa hitondra ny fiainanao ho amin'ny fiainana mahafinaritra am'izao faraparan'ny taona zay diavintsika izao. Miteny an'izany mantsy aho satria fantatro fa tena lehibe ny fitiavan'io Andriamanitra io antsika zanak'olombelona, ary mbola ho asehony zany fitiavany zany androany rapitso ary mandritry ny fivaniananao eto ambony tany ity. Ohatra izao, noho ny fitiavan'Andriamanitra, noho ny fitiavany anao dia nomeny ny zanany lay tokana, Jesosy no anarana, ary nataon'Andriamanitra sorona teo ambony hazo fijaliana zany zanany lay tokana izany. Natao sorona mba ho fanafahana antsika, ho afaka am'ireo olana, ho afaka am'ireo aretina, ohatra hoe olana sy aretina nentin'ny ozona. Ohatra mikasena fitiavana nasehoan'Andriamanitra ihany zany nambarako aminao zany. Zany mantsy fa iresaka aminareo ny amin'ny zay olana entin'ny ozona sy entin'ny ny olana entin'ny ozona ary ny aretina entin'ny ozona ny tenako am'ty androandroany ity. Ho azavaiko aminareo fa misy am'ireo olana ary misy am'ireo aretina zay mpahazo ny olona ankehitriny no ozona tompoko no ao ambadika, tena hoe ozona no ao ambadika. Ary tantaraiko aminareo fa ny olana na ny aretina entin'ny ozona dia olana sarotra vahana, aretina sarotra sitranina, ary raha voavaza lay olana, raha sitrana azy lay marary dia efa mijalijaly lay olona, na ihany koa efa lany vola ankarena mihitsy lay olona. Fa ny mampahery ry mpiaino malala de ity, fa ny mampahery ho ia ary ty lay vaovao mafaly entiko anareo. Rehefa tena mazava tsara aminao ny am' Jesosy sy ny fanavotana nataony teo ambony hazo fijaliana, rehefa tena ao aminao ny finoana fa Jesosy no vahaolana avy any an-danitra sy avy amin'Andriamanitra, ary raha ohatra ka raisinao ihany koa ny torolalana zay hitondranao ho amin'ny fanafahana, de inoko fa ho afaka am'ireo olana, ho afaka am'ireo aretina entin'ny ozona tokoa ianao, ka ho fifaliana, ho fiadanana, ho fandresena ny fiainanao am'izao farantaona diavintsika izao. Ny rariko moa dia ny atsapanareo tsiraray avy isambatan'olona zay mahita sy mandray am'ty androandroany ity fiainana
misy hafaliana, fiainana misy fiadanana, fiainana misy fandresena am'izao faraparany taona izao. De zao azy melohany hitondrako anareo an'lay lalana makany amin'ny fanafahana dia hoazavaiko aminareo aloha hoe ahoana no amatarana fa ozona tokoa no ao ambadiky io olana na io aretina misy eo amin'ny fiainanao io. Tsy ny olana rehetra ma tsy nany ny aretina rehetra dia hoe ozona daholo ny eo ambadiky, fa misy ohatra hoe olana satria diso programy ianao, diso paikady ianao dia tonga le olana. Na ihany ko nandika ny lalàny zavaboary ianao, hita fa merika ny andro, manorana ny andro, kanefa de nininao mandeha eny amin'ny orana de lena be. Ahoana moa ny natonga anao tsy voasery na ho tratran'ny gripa no zany fandikanao ny lalàny zavaboary zany. Fa misy tena hoe ozona mihitsy, tena hoe ozona, tena ozona no ao ambadiky ilay olana na ihany ko ao ambadiky ilay aretina. Ka iano tsara ny fanazavako mba ahafahanao mamantatra hoe ty olana misy eo amiko na ty aretina misy ato aminay ity, aviaza tokoa no fiaviny, inona marina no fototra. Voalohany aloha sarotra vahana ary sarotra sitranina ny aretina na ny olana entin'ny ozona. Enina dia olana hita fa ketsy bitika aza lay izy, na ihany ko aretina tsy de manao ahoana loatra aza lay izy. De zay nambarako zay, sarotra vahana ny olana entin'ny ozona ary sarotra sitranina tahaka zany ihany koa ny aretina entin'ny ozona. Fa akoatra zany hoe sarotra vahana lay olana na hoe sarotra sitranina lay aretina dia manaranaka, zany hoe tsy mijanona amin'ny olana anankiray lay olana na lay aretina entin'ny ozona, fa manaranaka mitaranaka mifandimby. Ary raha nitako any anatin'ny baiboly azy, any bokin'ny Exodosy dia efa nambarako matetika izy ity dia miampita hatrany amin'ny taranaka faefatra any mihitsy lay olana na lay aretina entin'ny ozony zany. Efa nahita olona aho zao, tsy tantara, tsy olona ny tantara fa zany no nahita. Olona vita fianarana tany ampitany ranomasina, olona nahazo diplôma ambony tany ampitany ranomasina, ary raha ny toetrany dia tsy fidy asa ihany ko izy, fa vonona izy hiasa amin'ny asa rehetra zay hitany, na de atao hoe tsy de mifanaraka loatra amin'ny diplôma ny azy. Fa saingy zao ia mba ilazako hoe ozona atao ambadika, antitra ihany izy fa tsy nentina hitasa fivelomana mihitsy izy teo amin'ny fiainana. Ny asa hitako efa nataony, efa nataony zao melon'ny hafatesana satria fa maty olona io, de ny mivarotra saribao ary ny mitrandraka volamena tany amin'iny faritra andrefany nosiny. Nahazo vita fianarana tany ampitany ranomasina, nahazo diplôma ambony tany ampitany ranomasina, fa zay ny asa nataony, tsy fidy asa izy de varotra saribao nataony sy nitrandraka volamena, zany no nataony. Fa na de nanao an'zany asa zany aza izy de tsy afaka olana mihitsy, tsy afaka fantrana sy fahaseranana, zay no hita tao amin'ny fiainana. Enina de ny tenany samirery any no novelominy tamin'izany fotoana zany, de tena natsapa fofofo volo mihitsy izy, natsapa tena verevitra dapidalaka le mandrakariva izy tamin'ny famelomana ny tenany. Misy fotoana ary miankina manolona izy, miankina amin'ny ray aman-dreniny, miankina amin'ny havana izy, vo tena hoe mba mitafy toy ny olombalona rehetra.
ozona riavana no ambadiky zany a zavatra tsy normaly zany ary efa nahita tsy hoe olona ray na roa na telo na dimy amanenina fa efa netola be debe mihitsy a manana fiainana mitovitovy am'zany zay no nilazako hoe ozona no to ambadiky le olana zay nahazo azy ozona ihany ko moa no to ambadiky lay ty olana azo an'ity lehilahy ity satria tsy hoe izy tenany ihany akory no tataky zany tataraiko zany ny fiainana mandrakantotra mandramaty fa maro tam'ireo avany no nana fiaina taky zany indrindrindrindra fa reo lamato tamy zanaky ny pretapo tamy reniny de saiky tahaky zany daholo no nahazo azy tena takitaky zany daholo nahazo azy na dia tafita fianarana aza ireo lamato avy amy reniny de mitovitovy taminahazo an'ity lehilahy ity no nahazo azy reny tsy mety mahitasa foana le lamatofo ary manana olana eo fameloma-tena foana ny lamato rehetra tataky zany riavana ny zavatra mitranga zavatra miseho raha ohatra ka ozona no ao ambadiky no zany raha misy olona manana olana mitovitovy am'zany zavatra tantarako zany ohatra hoe ianao zay mahita sy mandre a am'izao fotoana zao de aza miady hevitra tompoko aza miady hevitra fa ozona zany no ao ambadiky olana io ary na de aretina azy ka hitanao fa sarotra sitranina tsy mety sitrana na de ohatrany hoe tsy de manao ahoana ary le retina na ihany ko hitanao hoe manaranaka amy taranaka mifandimby la iaretina de aza miady hevitra ntsony anao fa ozona no ao ambadika zany aretiny zany no zany indrindra de hoy aho hoe mila famonjena malaky ianao raha toka to zany tokoa zavatra mantsoanao mila famonjena malaky ianao aza velo hodelatra ty taona diavitsika ity asehoany ny etaetanao hoe mila famonjena malaky ianao fa ny tena olana nke riavana malala ry mpiainy malala de ty e arakaraky ny andehanan'ny andro ny volana ny taona dia miamahery ny herin'lay ozona mitondra olana na ny herin'le ozona mitondra retina miamahery ka hoy aho hoe iandro inona ianao vao napa-kevitra hiala am'zany ozona efa mianjady eo amin'ny fiainanao na eo amin'ny taranako zany ahoana ihany ko no amatarana fa ozona no ao ambadiky lay olana na lay aretina zay mahazo anao io faharoa miverimberina lay olana na lay aretina zay misy eo aminao miverimberina mety hoe isamolana no iverenan'lay olana na iverenan'lay aretina na hoe isa-taona no iverenan'lay olana na iverenan'lay aretina na hoe efa misy volana voafaritra mihitsy hoe izyka mipakapaika ty volana ity dia tonga lay olana na hoe tonga lay aretina tsika zany zao a manitsaka ny volana novambra ary tsy hoela dia anitsaka ny volana desambra amarana taona de mety hoe isika ny volana novambra na isika ny farany taona de miseho le olana na miseho lay aretina zay lay teneko hoe miverimberina le izy na mitovy daholo ihany ko ny fiseho zany olana na aretina zany eo amin'ireo pretapo aminao na reo fianakavianao reo olona mitovy taranaka aminao raha ohatra riavana ry mpiainy malalaka misy fesehon-javatra to zany eo aminao de zao mbola eo aminao na eo am'lay taranaka zany a lay ozona ohatra efa nisy o tantarako aminareo zao mba ho azonao tsara ny tena hoe fiasan'ity ozina ity eo amy fiainan'ny olona ndre mandeha nisy taony ty fianakaviana anakiray e
de nisy olona adala le ndraiky tam'reto fianakaviandreto de tonga teo am matetika tonga teo aminay matetika io vehivavy zay atao hoe adala io tsy hoe adala tena adala mirefatry reny na adala tsy mahatsarotsaina fa hita hoe tena adala izy e verisaina ihany izy rehefa tena miresaka aminy ianao rehefa tena manadiady azy anao na hoe mahita zavatra ataony de matetitetika io vehivavy io no miona aminay mi fotoana ary a saika isan'andro de miona aminay ka rehefa nataony vavaka de elany ela sitra tanteraky io vehivavy io ary hatram'izao aloha saoran'Andriamanitra fa tsy verina tamitsony lay fiainana hoe adala na le fiainana hoe verisaina teo aminy fa rehefa sitra ty vehivavy ity de taona vetivitsy teorina de gaga ny tena fa adala lasa adala ihany ko ny rahavaviny ny faravavy tao amin'izy ireo de taky ny nataonay tam'le zokony no nataonay tam'ilay zany ry mivavy de faravavy tao amin'izy ireo natao ny vavaka de sitrana ihany ko de tateorina ihany ko nagaga fa hatrany am'ireo zanaka piraitam-po taminy de nisy fisehoan-javatra taky zany ihany ko hoe mbola kely de fa hita sotra teny aminy lay mahadala ny olona de to vo tonga saina ny tenako de ndresaka tamin'ny anadany aho zay fa maromaro nopino kristianina tao amy fiangonana zay niandreketako ka rehefa resaka tamin'ny anadany izahay de tony nafantarako hoe ozona no tao ambadiky izay aretina malasa dala zay de ndray andro no resako io anadany io de nampahiresiko hoe tsy mba mety ve raha ohatra ka mivory daholo ianareo mianakavy de mba mionamiko ianareo mianakavy hatramin'ny ray aman-dreny be nareo aza raha possible dia andao ivory iaraky tsika anao fitaom-pavana iaraky tsika fa anatin'izany no hitoroko teny anambarako ny marina anaovako vavaka ho anareo mianakavy fa tsy normaly zao rahalahy aiza ve ka de ny anabavinao adala de sitra iny de adala indray farany faravavy de sitra iny de hatrany zanaka pirata-po aminareo de misy lasa adala tsy normaly ao azany de sorany moa Andriamanitra fa rehefa nioreseny lahatra reo pirata-po aminy de nanaiky ary tonga ny hatram'ray aman-dreniny mivory tam'y toerana ray zahay de nanao fotoam-pivavana ho azy reo aho nitoroteny ho azy reo aho de nivavaka ho azy reo aho de le ray aman-dreny be mihitsy aloha no naovako vavaka manokana miarako tanana voalohandritra tam'izany fotoana zany ary de nifoanako ny herina oza teo aminy nifoanako ny herina oza teo am'ilay taranaka omena voninahitra ny tompoandriamanitra riavana fa hatram'ty androandroany ity andro iteneniko ity de tsy nisy nitsony zany olona lasa dala na verisainy zany tao am'le taranaka riavana ianareo zay mahita sy mandre iah tataky zany zavatra mitranga rehefa mipetraka eo amin'ny olona ny ozona mpitondra olana na mpitondra aretina verevitra tapitalakalemy mpianakavy malona le olana malona lay aretina fa rehefa tapaka kosa ny ozona de foana tanteraka tsy hita intsony tsy verina intsony izany efa nahita ihany ko aho reny mpianakaviana anankiray niona tamiko fa ny azy indray de zao rehefa feno 7 taona ny pirata-po aminy dia maty tsy mihoatra ny fa 7 taona zany pirata-po aminy marina fa efa manakaiky ny farany izy niona tamiko fa ny magaga ry avana ary zany mihitsy no mahazo ny olona be debe a efa maro mianadary zareo efa hita fa tsy mihoatra 7 taona ny tany aloha de maty tsy mihoatra ny 7 taona manaraka an'iny de maty tsy mihoatra ny 7 taona manaraka an'iny de maty de tsy mety tonga saina mihitsy lay pirata-po hoe za ty nge efa anakaiky ny 7 taona e de ndre mandeha narary tokoa ry ty vehivavy anankiray ity ary narary teo mba voana fahafatesana teo izy vo tonga saina teo izy vo tena tonga saina hoe tena ozina ty mahazo ahy ity
ary natonga azy miazakazaka niona tamiko malaky de malaky tantara zany problema nazo azy zany no tantarainy hoe zao mianadaly zahay efa maty daholo reo zokinay maty talohany 5 taonany tsy noatra 5 taonany rovavy zany zahay sisa velona dia zao ny tenako vala amy 3 taona zao sy eo amy 3 taona raha tsy diso fitady tiako dia marary lava efa nisy fotoana tsy hay maty tsy hay velona fa tena narary mafy de azoko na zava tamiko fa ozy natao matiky ilay retina de nataoko ny vavaka isorana moa Andriamanitra fa hatram'izao tsika miteny zao de tsy narary intsony ivehivavy io mbola velonainy izy am'izao tsika miteny zao no depaseny lavitra lay 5 taonany satria nahoana satria tapaka le ozona teo aminy lay mitondra fahafatesana ho andreo zokony zany de tsy inona kory fa ozona no tao ambadika ka santionany ny amin'ny fomba amatarana ny ozona zay misy amitsika zanak'olombelona zay nambarako zay fa amy karazany ny zavatra mitranga zavatra miseho rehefa misy ozona ny olo anankiray na taranaka anankiray fa tena zava-dehibe de ity ahoana no atao mba ho resy tosika reo olana sy reo aretina netin'ny ozona zay zany no hitadiavantsika vaolana androany ahoana no atao araky nefa nambarako tery aloha de tsy maintsy amafisinao ny finonao fa Jesosy no vaolana ho anao malona ny olana sy ny aretina etin'ny ozona tsy maintsy amafisinao fa Jesosy no vaolana ho anao manana sainao ianao manana fahalalanao ianao manana fahaizanao ianao mety efa mba nieny ny tenin'olona ihany ko anao fa amin'ny akapobeny tsy azo enterana daholo zany rehetrarehetra zany fa raha orinao kosa ao am' Jesosy ny finonao ary ekenao fa izy no vaolana ho anao de amin'ny alalan'izay finonao an' Jesosy izay ho vaolana no afan'Andriamanitra miasa ka mamonjy anao ho afaka am'ireo olana ho afaka am'ireo retina na manaona sy manaona karazany na manaona sy manaona ny herina amin'ny alalan'ny finonao an' Jesosy no entin'Andriamanitra mamany ny olana sy manasitrana anao ry-piany malalo dingana lehibe sady voalohany indrindra mantsy mitondra ny olona na ny taranaka anankiray ho amin'ny fanafahana ny finonao an' Jesosy fa izy tokoa no vaolana ho anao manoloana ny olana ho iaho sy manoloana ny aretina mahazo anao de ny olana sy ny aretina etin'ny ozona avy eo tsy maintsy tapahana sy voanana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny ozona zay nitoetra teo aminao na aviaiza io ozona io na aviaiza io ozona io mety hoe ozona avy any am'ray aman-dreninao le izy avy any am'ray aman-dreny be anao tsy maintsy foanana sy tapahana amin'ny anaran'i Jesosy zany mety hoe ozona tonga teo aminao sy ny tarana koa satria nozon'ny olona ianao tam'izany fotoana zany tsy resaka hoe tsy anitatra tsy tantara aminareo hoe oa zao ny antona fa hoe nozon'ny olona ianao de nandaitra le ozona de tsy maintsy foanana ary tsy maintsy tapahana amin'ny anaran'i Jesosy ihany koa zany ozona notonono ny vavan'ny olona zany mba hiala eo aminao ka rehefa miala ny ozona de miala ny olana ary miala takizany ihany koa ny aretina tsy ampy maty zay foana le nampianarako anareo matetetika hoe efa nandray an' Jesosy ah tsy ampy ny hoe efa nino ny fanavotana nataon'i Jesosy a teo ambony azy fijalianao tsy ampy zany rehetrarehetra zany zava-dehibe ny fandresen-dahatra ao anatinao sy ny finonao fa Jesosy no vaolana manoloana ny olana na manoloana ny aretina zava-dehibe ny fandresen-dahatra sy ny finonao fa ao am' Jesosy no misy famonjena ho anao zava-dehibe zany dingana lehibe zany fa saingy tsy maintsy miroso amin'ny fanampahana ny ozona sy ny fanafoanana ny ozona ianao zay tanterahana amin'ny anaran'i Jesosy reo olona anakiroa tantara anakiroa zay tantarako taminareo reo nge ry-piany malalaka efa mpino kristiany reo olondreo e efa nanotena ho an' Jesosy le olondreo e
efa mba isa mahafanafoan'andriamanitra reo olondreo e fa saingy zay ny zava-nisy tao am'ilay olona tao am'ilay fianakaviana tao am'ilay taranaka misaotra an'andriamanitra misaotra an'andriamanitra fa nalaky ny sokatra ny maso fanahana nalaky nafantatra ny tokony ataony izy de zay ny natonga azy afaka ndresaka taminay ary zay natonga afaka ndresaka tamin'izy ireo ka nafako nivavaka ho azy ireo de omena voninahitra ny tompo fa rehefa nangetahita fanafana izy dia no afan'andriamanitra no afan'andriamanitra tsy misy azon'andriamanitra atao anao nke raha ohatra ka mionona fotsiny anao hoe efa nety jesosy ny oziny e tsy efa foana ve zany ny fisiny satria efa nino jesosy aho efa nandrainy jesosy e zay matsy lay fanazavana etiko aminareo matetika hoe tahaka ny aretina izy io izy amitsika tsy mino fa efa netiny jesosy ny aretina efa nikapoana jesosy ny fanasitranana ny akamaroa kristiana de mino an'izany manaiky an'izany fa saingy zao mipetraka ihany le aretina tonga ihany le aretina ndrandray ateorina fa mba tonga ny aretina ho sitrana de ampiasaina ny vavaka ho an'ny marary tanterana ny vavaka fametra-tanana atao ny vavaka fahasolona diloilo de mitovy tsy misy valaka am'izany ihany ko efa nino jesosy ianao efa nandrainy jesosy ianao efa resy lahatra ianao ny am' jesosy fanavotana teo ambony azy fijaliana fa efa tonga ozina jesosy fa mba tonga le ozina teno foana tokoa teno tapaka de atao ny vavaka ho anao atao ny fanapana le ozina amin'ny anaran'i jesosy zavatra tsy sarotra ngely izy zavatra tsy manahirana ngely izy fa mifafantarako mahatonga ny olona sasany mirorosaina misalasala de very koa asana devoly mihitsy le izy efipetsin'ny devoly izy mba atonga anao tsy ho afaka ny any devoly nge satrany hoe maty rapitso zay maty androany ka de mbola angatakandro ve anao tompoko hoe aloha rapitso aloha amin'ny herinandro aloha mbola hodinina aloha zay fa marina ny tenin'ny paster zay a fa aizany nany aiza fotsiny no manaiky aho hoe ozina no ambadiky ty olana mahazo aty na ozana no ao ambadiky ty aretina mahatratrana ity raha taka aloha de mampahiranao aza mangatakandro zao no androm-pamonjeny zao no androm-pakasitrahana tianao tompo ty amonjy anao izy fa melony tena maranako ny fampianarana sy fampahiresana de zao tiako atsapa fahasoavana lehibe mihitsy anao am'izao farantaona izao efa amarana ny volana novambra tsika de tsy ela dia andrainy farantaona volana desambra tiako mihitsy tena hoe isy fahasoavana lehibe o my fiainanao am'ty taona ity melonina marananao ny taona 17 zany no antony natonga nanapa-kevitra hoe andeha ho azavaiko amin'ny olona indray mikasiany amin'ny ozona mba isy etaeta ao anatiny ny andray fanafahana ny andray ny famonjen'andriamanitra ka am'ty faraparantaona ity a de asaina manokana ianareo mpanaraka zao fandara zao ho avy amonjy ny fotoam-pivavana zay ataonay fiangonana RHEFI Androndrakely efa ny vavaka izahay ny tenako ny fiangonana mba tena aneo fahasoavana lehibe ny tompo ho an'ny olona rehetra zay ho avy amonjy ny fotoam-pivavana zay ataonay fiangonana RHEFI Androndrakely mino zay fa ny aino anay andriamanitra mino zay fa anatanteraka ny etahitanay izy ka niriko dia anisan'ny olona ovonjena ho afana ho sitranina amin'ny alalana famonjena an'io fotoam-pivavana io ianao sy ny ankonanao ny etaetako faniriko dia ho anisan'ireo olona atsapa fahasoavana lehibe anareo melon'ny amaranana ny taona 17 tsy mba faly ve anao hoe raha marana ny taona de amarana ny taona amin'ny hafaliana omba ampiadanana amarana ny taona omba ny fahasoavana tsy mba faly ve anao andray ny taona vaovao 24 tsy ho ela intsolo de andray ny taona miaraka amin'ny hafaliana sy omba ampiadanana omba ny fahasoavana miantso anao andriamanitra amin'ny alala zao afatra entinay zao ka dia anjaranao sisa manapa-kevitra efa nandondono ny varavaran'ny fonao ny varavaran'ny tokantranao andriamanitra tena tianao mantsisy tena tiana anao tiana aneo fahasoavana anao ka dia anjaranao manapa-kevitra io moa ny telefona fantsika mifandray ny toerana misy fiangonana RHEFI Androndrakely de tsy lavitra fa de ao Androndra ao no misy azy
ivavakytsika am'izao fotoana zao apetra mifatra misy marany tananao na eo amfinao fa ivavako anareo zay manana olanao ivavako anareo zay marary eo mahery ny anaran'i Jesosy aondry alohatsika tompoko Andriamanitro de raina sy ankalazainy ianao omena voninahitra mandrakizay misaotra fa afaka nanambarany tenao aho androany mino aho fa nyetefa tany amin'ny olona ny herinao hitondra fanasitranana hitondra fanafahana malona ny olana sy ny aretina zay mpahazony olona tompo Andriamanitro asio f'Andriamanitra magaga ianao lay mahay zavatra rehetra Andriamanitra tsy miova ho malisany ora mandrakizay misaotra tompo amin'ny anaran'i Jesosy no anaovako izany vavaka izany tsofoko rano re olona zay ho avy amonjy fotoam-pivavahana zay atao ao fiangonana RHEFI Androndrakely manomboka izao sa mahita ny Andriamanitra miasa daholo izy ireo ary ijoro vavolombelona ny amin'ny herin'Andriamanitra ny asa tao amin'ny fiainan'izy omenanao Andriamanitra tsy to ny dera ny aja ary ny voninahitra mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy amen zay zany tompoko dia mametraka mandram-piona manao velomanareo amin'ny herindray tompoko eo afaka va ianao fandaharany iarana fiangonana RHEFI Androndrakely